Nitondra ny fanokevina ihany koa ny hiantoko politika erivovoan'i Madagasikara tamin'ny alalan'ny Ramatoa Rivo Rakotovao tao aorianany ny fanokevitra no entin'ny HCC indaony no tsikisay. Tsy nisy ny mpandresy sy ny naniresy fa raisina ho toy ny fanapaha-kevitra atao hisintomana lesona tamin'ny zavatra tsy nety teo aloha ny fanapaha-kevitra navoaka ny HCC ny faran'ny herinandro teo mikasika ny fitoriana fangatahana fametra-pialan'ny filoham-pirenena hoy ny filoha nasionaly ny antoko HVM ny asabotsy teo. Nanamarina fa tsy nanana mifahadisoana akory ny filoham-pirenena fa dia mijanona miasa amin'ny asany fa tsy voandisy asa kanefa tsy misy natao hoe resy eto na mpandresy fa ny zavatra toy izao a dia hoentintsika mifanaratra, hoentintsika mijery sao dia nisy ny zavatra tsy mety a, sao dia misy ny zavatra tsy azo ny olona. Ary rehefa ny fitsarana avy manalam-panorenana moa no ny tsara, dia tsy misy intsony ny aorianan'izay, na inoninona fehikevitra eritreretin'ny olona sasatsasany anakorotanana ny hevi-bahoaka de tsisy intsony aorinan'io raha tsy ny lanitra ka fa tsy misy intsony, dia mijanona eo iny a ary ny tombontsoa ambonin'ny firenentsika zay ny banjinina. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialina sabotsy teo ny kandida amin'ny fifidianana ben'ny tanàna Rakoto Besitera Renel sy ireo kandida ho mpanolontsain'ny ben'ny tanàna tolotrina HVM ao amin'ny kommuna Ambohimangarova. Nanatrika izany fotoan'izany ny filoha nasionaly ny HVM sy ny sekretera jeneraly. Manaja ny lalàna mifehy ny fifidianana ny antoko ny filoha nasionaly izay nandrara mafy mitsirosoana fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana. Ary andraikitrareo tarika ny olona hifidy ary zay ny natonga anao an'izay resaka izay satria fantatrantsika fa eto amintsika dia ny vehivavy ny maro anisa kokoa ka raha tsy mahita an'izay ao anatinareo izy a kakakaka ihany ery zalahy reto zany dia ahoana, fa dia misaotra anareo amin'ny rahavavy aloha fa dia manomboka amin'ny anankiroa moa fa mety ho tonga ny betsabetsaka izy anariana any. Manana kandida manerana ireo kommuna misa 3 sy 9 manerana nosy ny antoko HVM. Ny fandresena amin'ireo kommuna ireo dia hanampiny antoko amin'ny fanatanterahana ny politikan'ny antoko sy ny filoham-panorina izay mitantana ny firenena amin'izao fotoana izao. Ireo ben'ny tanàna andresy hoy Rivo Rakotovao dia hamaro isy ireo mpifidy lehibe avy amin'ny HVM mandritra ny fifidianana ny lehiben'ny faritra, ny lolo isam-paritra ary ny lehiben'ny faritany izay mbola avy.